Nambaran segretaria panjakana metiden jantar miri pirenina jeneral rafarman narisara fa isi ny fiarovana manokana ireo kandidasy ny mpifidy vaventy mialo sy ao anatiny sy ny fifidianana izay olololona ndraiky ambin'ny folo desambra izao hoentitra ny mpitandro ny filaminana amin'ny fiarovana ny fandriam-pahalemana vola ravoavy sy tsiry rakotoarso Oentitra ny mpitandro filaminana amin'ny fiarovana ny fandriam-pahalemana melo ao anatiny ary aoriana ny fifidianana lolo Madagasikara izay hotontosaina amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra roapolo sy roa arivo ary ny nambaran'ny jeneraly sy ravalomanana Richard taorian'ny fivoriany tompony raikitra ambony ao anivon'ny zandarimarim-pirenena nambaran'ny sekretera-panjakana mihodidina zandarimarim-pirenena fa isy ny fiarovana manokana an'ireo kandida sy ny mpifidy vaventy zavatra isy a dia anao zay tsy antanteraka any fidianana io satria zareo ary fa tsy mandray anjara na mety rana andray anjara izy mety tsy olany dia zay zany lalatena atao a zay tsy apisy an'io a fifidianana senatera io ny rehefa tsy vita ve ray voraikitra ny izy a dia ny anakorotana an'la fifidianana zany a no ataony a ary rehefa ohatra ka mbola tsy voasakany any zay a dia anao zay atony any hoe incredible ny valim-pifidianana zay ivoaka nareo vao manomboka miaina zany am'izao fotoana zao tsika zany mahatonga any reny a misy a olona hoe solombavam-bahoaka anao tatitra amin'ny vahoaka solombavam-bahoaka avy eto Antananarivo a na avy any amin'ny toerana hafa izy a nefa ny any amin'ny toerana tsy nalany azy akory izy no manao an'la izy izy tikan'izay fa maninona nga tsisy solombavam-bahoaka lany a ny tenanao hoe député de Madagasikara tsy nalany anao nyolona tany ary tsy fantatsy le olonany akory anao fa ny mitoerina zay lany aminao a no tokony a iresanao sany ny olona tany a no mifidy anao a no miandry zavatra aminao dia misy koa zany rehefa mandehy hoe anao tatitra ho an'ny vahoaka inona ny tatitra tokony atao an'ny vahoaka raha ohatra solombavam-bahoaka anao zao ny isan'ny lalàna ny fidiana tao zao ny isan'ny natao fa tsy zany ny zavatra resahana rehefa meo anandro ambolanarian' zany nareo amin'ny fotoana nahafahany kelombany teny a dinitenana fa tsisy an'izany mihitsy fa ao anatin'le fanakorotanany reny ao anatin'le fanakorotanany reny zay moa zany a dia andray andraikitra alohan'ny isin'ny fifidianana dia atao azy ampilamina ny tany sy fanjakany zay mbola misy sehatra fahafahana manakorotana ohatra hoe ny resaka tsy fanjim-pahalemana ohatra resaka fanombana tontolo iainana satria fanjakana dia ndreo raha kofanany Madagasikara dia anao zay ezaka atao amin'ny fanjakana zany atao zay tsy hatanteraka ny ezaka sy tenina atao amin'ny fanjakana fanabatina sy fanaratsina sy ezaka rehetra atao amin'ny fanjakana ary mety efara amin'ny fanakorotanana mihitsy fitarihana korotany hoe any tsy azonareo tokanana na tsy azonareo farano ny zavatra io ao anatiny zany ny ezaka ho ataonay ho amin'izay zany a anao an'izay alohan'ny fifidianana dia ho alohan'ny fifidianana koa tsy misy koa zany a ny fanaterina ny bulletin de vote a any amin'ny toerana zay misy azy ireny a ny sécurité amin'ny olona ny andraikitra ny fifidianana ny sécurité indrindra indrindra koa ny olona ifidy satria mifidy lehibe sisany ho ty zany hoe mba hatonga le fifidianana tsy ho credible dia sanatri ny vava hoe maty ny ronjato amin'ireo le mpifidy reo marina fa omaly dia nisy ny fivoriana izay niarahany premier ministra tamin'ireo tompony andraikitra ny filaminana ao anatin'ny organe mixte de conception na OMC ary ny fivoriana nataondreo tompony andraikitra ambony eo anivon'ny zandarimarim-pirenena dia tafiditra amin'ny fanatanterana ny fepetra noraisina tamin'izany androany ny premier ministra sy ny ministra ny fiarovam-pirenena dia samy nandray anjara ary nanome toromarika nandritra ny fivorian'ny tompony andraikitra ny zandarimaria